Rafitinina fohifohy ny Ride Plus angamba ho an'ny kam Madagasikara manokana dia azo lazaina hoe misy dingana telo a ny Ride Plus, ary eo ampamaranana n'ilay dingana voalohany tsika zao a de ilay dingana antsoina hoe fazana préparation zany dia hiditra amin'ilay tena hoe fazana mise en œuvre ny Ride Plus a zay tokony amin'ny titony ity amin'ny alalan'ilay programme antsoina hoe programme de réduction des émissions aty alatsinana. Koatr'izay a maromaro ny inisiativa Ride Plus ao anatiny io a, ary tafiditra ao anatiny zany ny aira protégé an'ny Andasibe Mandady zay anisany hoe anisan'ny activité inisiativa Ride Plus potentiel zany ao anatin'ilay programme. Maromaro ny zavatra tsy maintsy atao anatin'ilay Ride Plus raha tsy teny fotsiny afa-tsy hoe misy ny azo lazaina misy dingy asa sivy lehibe zay tsy maintsy ho taterahan'ny inisiativa tsirairay ao anatiny a. Misy an'izany ny voalohany a ny ilay tena asa voalohany de nlay fanenana fampidinana ny fanimbana sy fampitehana ala. Manarak'izany a de tsy maintsy misy ihany koa ilay resaka antsoina hoe performance na carbone zany zay mifandray manokana amin'ny resaka fanatsarana ny gouvernance ny fitazomana ny service ekosistemika. Akoatr'izay a de tsy maintsy manao ihany koa ilay antsoina hoe sauvegarde environnemental e social ireo inisiative ireo. Ny activité iray zany a raha te ho ataoko hoe projet izy aloha zany amin'ny voalohany zany hoe tsy maintsy manana lay antsoina hoe investissement initial raha te hetsehatra izy ao anatin'ilay mécanisme Ride Plus a dia misy critère dimy zany a tsy maintsy hojerena ahafahana manao an'ilay homologation, zany hoe homologena ilay projet zay vao lasa initiative Ride Plus. Reo critère dimy ireo a de tsy maintsy porofoina voalohany a fa tena mandray anjara marina amin'ny ady amin'ny fampianana ny fampitehana sy fandripahana ala ilay inisiative. De tsy maintsy misy a zone d'intervention tena bien limité a ilay zone. Ao anatiny koa ny zay le hoe fanaovana activité ana sauvegarde zay na mesure de sauvegarde zany hoe tsy maintsy mitsinjo manokana ireo mety fiatraika any ratsy ilay activité de mandroso an'ilay mesure na sauvegarde entina analefahana izany ilay fiatraika any ratsy zay. Akoatr'izay a de tsy maintsy misy ihany koa ny fijerena an'ireo a an'ireo fitarainana zany na plainte a zay ataon'ny olona indrindraindrindra zany vondron'olona ifotiny a zay ao anatin'ilay inisiativa Ride Plus.